Gasy Rakoto. Ity herinandro ity. Ny tsodrano zava-mahery. Tantara mitohy, diam-penin'i Pelaminty. Ireo hamelona ny tantara. Ny ony, Daniela. Alain, Jacquies. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Mpandray feo. Joharisetra Randriatsarafara. Iantsa! Eny akia Njato a! Jereo kely anie akia azafady fa misy olona ange ao ambavahady ao zany e! Efa tamin'ity aho e! Dry! Hay ve neny kely e! Manao ahoana ndry? Zay ihany re a! Manao ahoana neny? Salama! Salama tsara mihitsy moa ity zanaka maminareo ity e! Za hoa mba saika hanao surprise kely aminareo sy dada fotsiny. Fa surprise inona hono akia izany ry Aly? Zay sy dada ary no tena manana vaovao be ho an-dry a! Zany ve? Manao ahoana dada? Ah! Salama tsara fa misaotra retsy a! Tonga sahady ny sombinaiko a! Ka fanadinana anie izay ry dada e! Adinon'i dada angaha? Aa! Efatr'andro ny faharetany ka! Hitan-dry izany? Tena tsaroako loatra e! Ay a! Eo aloha nareo mianaka fa ndeha hikarakara sakafo kely aho e! Efa mandroso hariva mantsy ity ny andro ko sao dia tsy tafafoha maraina eo. Nefa neny kely ity mbola misy fanadinana rahampitso. Eny re ry neny a! Sady mbola milakamisy maraina aza ny faraniko. Ay! Rehefa avy eo ary izy mianaka. Eny akia ry malala a! Ary dada tena Andao amin'izay ry tsika hisakafo fa vonona izy ity e! Hum! Andao hivavaka ary aloha e! Hum! Hum! Dia mazotoa daholo e! Ie, misaotra akia. Ary hono ary Neny, Hum? inona ilay hoe vaovao be? Aleo aloha tonga dia raisiko fa ny ahy ity tena zavatra tsy neritreretiko teo amin'ny fiainako a! An? Hafan'ilay antsika roa ve izany ry tiako? Calme nareo mianaka fa vaovao tsara anie izany e! Nahazo hafatra aho tany am-piasana teo fa ho avy aty ry mama amin'ny fialan-tsasatra ity e! Ela ny ela ka tanteraka ihany ny nofinofiko, ho hitan'i dadabe sy bebe amin'izay ilay menaky ny aiko. Hafa mihitsy ny resany any a! Tsy toy ny taloha. Ouay e! Faly sady finaritra ery anie dada izany e! Ary ohatran'izay dada vao mba niresaka an'izany dadabe sy bebe izany hatrizay a! Fa angaha ry dada mbola velona any zareo? Eny retsy a! Any ampitan-dranomasina akia no iainan'izy ireo ry sombinaiko a! Hey! Miaramila an'ady ny dadako fahiny ka noho ny retraité izy dia nalainy nanaraka azy ihany mama. Humm! Dia mbola tsy tonga teto mihitsy ve izany ry zareo tao anatin'izay taona maro be izay? Dada sy Neny ary tsy mbola henoko niresaka momba an-dry zareo mihitsy koa anie tato an-trano raha tsy androany e! Ary mba ahoana ary no nahitan'ny aty indray e? Za efa tsy te hitsoaka intsony ka. Humm! Aleo atrehina eto amin'izay ilay ramatoa iny fa tsy vahaolana aloha ity fifindra-monina lava izao ity e! Humm! Nefa raha mba fantatry ndry mantsy ny fahoriana nentiko noho ny renibe an-dry ry alikeliko a! Ndry ity dia tsy manan-tsiny ery. Raha tsy fihatsaram-belatsihy amin'i mama indray izao izany an! Hum! Mahanahy mafy aho ka! Enga anie mba efa niova izy izay. Odry, fa maninona ny vadiko? Aza manahy ianao fa efa eto aho e! Eto anilanao foana. Faly ianao dia faly koa aho e! Hum! Ranomasom-pifaliana ny ahy ry Lala a! Izany? Ifonako aminao ry Njato tiako fa tsy sitrapoko izao an! Matahotra mafy aho sao dia efa manana teti-dratsy indray ilay mamy iny. Hanomboka eto indray izany ny nofy ratsiko. Odry, ary toa variana be foana hoa i Anja malalako izany e! An? Aa! Aleo faranana amin'izay aloha ny sakafo dia mbola ho lava koa ny andro rahampitso e! Dia hatory amin'izay tsika. Hum! Andany ry Rialy tonga dia matory a! Eny re ry dada sy neny a! Dia soava tory ny zanako a! Iô, misaotra, tavandrimandry dada sy neny. Eny akia a! Dia ahoana akia ry Anja? Adino ilay vaovao be ho an'i Alikely omaly. Hay marina? Aa, aleo aterintsika roa izy rehefa avy eo dia resahana aminy eny an-dalana e! An! Any tonga dia mandeha miasa koa tsika, tsy mety ve? Ie, mety tokoa izany ka! Fa ndry hoa aza manahy mamy izany a! Haiko tsara anie ilay zavatra mampiasa saina an-dry alina iny e! Raha mbola velona koa dia nareo mianaka no adidiko. Eny e, misaotra anao aloha ny amin'izany e! Oay, aa, Aleo aloha fosiko neny kely sao dia tara ka. Dia aleo tonga dia miomana dia any an-dalana any tsika misakafo maraina e! Mety akia izany a! Andao amin'izay ary isika handefa tara hiala e! Zay mihitsy anie no tena itiavako an'i Dada manokana e! Mitsinjo aho foana! Ka zay sy Neny anie ka tsy manana afa-tsy ndry e! An! Aleo ndry no miteny azy amin'izay ry Anja a! Ianao kosa e! Eny e! Ilay didy tsy hanonon-dratsiko. Alefaso e! Zao akia ry Aly a! Ahoana ry Neny? Any amin'ny restaurant tsika telo amin'ny alakamisy izao no misakafo. Any izany tsika misakafo atoandro e! Noho ny fahadimy ambin'ny folo taona nivadianay roa. Sy ny anniversaire-ndry koa e! Izany ve ry Dada sy Neny? Izany ka! Dia izao an, rehefa vita koa ny BEPC, ka afaka tsoa-matsara ny zanako, dia mbola hisy surprise hafa indray koa amin'izay. Oay e! Tsy andro kely iny amin'ny lakamisy ny valian'ny BEPC. Fa maninona ny fetin'ny mariazinareo no atambatra amin'ny tsingerin-taona nahaterahako amin'ity taona ity? Efa nifanarahanay mivady re izany anaka a! Sady amin'izay koa nge mba fety be sady makotrokotroka Zay be mihitsy. mihitsy e! Eeh! Tonga sahady ve tsika? Izaho izao mbola tsy te hiala fa faly loatra aho mbola Izany? te hiaraka aminareo aho. Tena vaovao tsara foana aloha nanomboka omaly izay ka hatramin'ny androany e! Ah! Zay ary aloha ry dada sy neny a! Eny akia. Bonne journée nareo dia bisous be. Eny Ie akia, dia bonne chance ndry a! Bonne chance. Merci. Njato a! Dia tsy hanao vacances indray izany tsika amin'ity? Fa ahoana? Ka hita fa zaniko, nefa nefa tamin'ny herintaona efa tsy nandeha e! Noho ny asanao. Zao e, aza manahy akia ndry a! Mandeha kely tsika rehefa lasa ry papa, na dia herinandro fotsiny aza. Ry zareo rahateo koa anie tsy hijanona maharitra aty fa mety hoe iray volana eo fotsiny. Hay! Iza amin'i dada sy neny hanatitra ahy androany? Fa ahoana akia? Humm na aleo za tonga dia hiaraka amin-dry Mihaja raha sahirana nareo ka. Hay! Fa neny a! Alain'i neny rehefa mirava dia tonga dia any amin'ilay restaurant tsika a! Eny akia piso a! Eny ary e! Zay fa lasa ary neny a! Dia amin'ny 11 neny tonga any a! Eny Tandremo sao dia hoa! tara! Odry! Angaha efa lasa sahady izy teo? Ooh! Tara kely ianao. Hiaraka amin-dry Mihaja anie hono izy e! Andao aloha aho mba atero hiasa e! Dia ahoana ny fotoanantsika amin'ilay sakafo ary e? Hay ve! Alaiko any am-piasana ary ndry dia avy eo miaraka mitsena an'i Neny kely tsika e! Sady amin'izay koa mba faly be indray izy! Ie, mety mihitsy izany ka! Andao ary e! Salama ndry e! Ahoana dada? Salama retsy a! Efa ela angaha ry niandry teo? Ôh ka! Tsy izany mantsy fa mbola naka an'i Neny tany am-piasana aho dia amin'izay tonga dia miaraka isika telo mianaka e! Tsy maninona mihitsy re izany ry dada a! Vao maika tsara ary koa! Za an, dada, neny, misaotra izany indray e! Tokony ohatran'izao foana izao ny fiainantsika mandrakizay. Ndry koa o! Enga anie Zanahary no ho tanteraka araka ny sitrapony mihitsy ny rehetra. Dia izao e! Tena ho tahaka an'izao foana ny fiainantsika telo mianaka akia ry Neny a! Sa tsy izany ve ry Anja malalako? Ary toa lasa saina be anie izany vady malalako izany e! Oo! Aiza ô? An? Fa misy inona ao any ohatran'ny variana be ndry e? Njato an! Henoko tsara ianao fa misaotra an'Andriamanitra fotsiny aho hoe manana anareo mianaka. Lehibe anie ry Njato izao fahasoavana azontsika izao e! Hay ve mivavaka ny vadiko e! Aa, marina akia izany e! Tena marina mihitsy. Ha! Tonga sahady isika. Dia akipio aloha ny masonareo mianaka dia andraso kely fa hanidy fiara an! Eny ary e! Ndao ary e! Dia mandroso aty isika e! Somary mitsapatsapa kely ihany aloha nareo e! Sao dia mianjera ry dada? Aa! Sady ampiakaro tsara moa ny tongotra sao dia tafintohana ka! Moramora! Zay! Manisa telo aa! Sokafy amin'izay ara ny masonareo isa roa telo! Oay ry Njato e! Oay! Tadidinao ve le. Aza miteny intsony ka! Ho anareo izao. Odry! Ary toa tena gaga be hoa i Alikely e! Tena oay e! Fa aiza daholo ny olona misakafo ato ry dada? Toa tsika fotsiny ny ato dia ireto olona miakanjo mitovy ireto. Fa angaha ry dada nofaina ho antsika telo fotsiny ity trano ity sa ahoana? Fa manino dada tsy miteny? Hay! Tsaroako ery ilay nidirako tato voalohany. Izay roa irery no tato. Nga? Hum. Tena ohatran'izao koa saingy mbola tsy teo fotsiny ndry tamin'izany e! Nahafinaritra be izao izany an! Oay! Misaotra Njato a! Sambatra be izay mianaka manana anao. Za anie efa niteny fa nareo roa ny fiainako e! Sady andao aloha haka toerana ka! Dia maninona moa raha maka varavarankely? Za vao saiky hiteny. Ary tena mitovy hevitra mihitsy anie tsika sy dada e! Ka zay nge maha zanako an-dry e! Inona moa mbola andrasana an? Orse a! Tonga dia arosoy nge azafady fa efa vonona izay e! Eny tompoko ô! Ohatran'ny hoe antsika mihitsy ity hotely ity amin'izao e! Tena antsika mihitsy fa tsy ohatran'ilay tamin'ny 15 taona lasa intsony. Marina hoe? Hum! Mba entina aty anie ilay dossier iny azafady e! Efa ela izy ity no karakaraiko. Dia izao. Novidiako mihitsy ity hotely ity akia ry Anja malalako a! Dia ity ny taratasiny. Nosoratako amin'ny alikely izy ity. Ah ouais! Lasa nody mantsy ilay vazaha tompon'izy ity ka namidiny dia izay nividianako azy e! Tena surprise marina izy izany ka! Hianatra tsara aho amin'izay rehefa any aoriana any dia izaho no lehibe an'ity hotely ity. Ie, mianara tsara fotsiny ndry e! Dia ao, izao, ndry no mivavaka a! Eny ary e! Ouay e! Tena afa-po tanteraka ry Dada fa misaotra betsaka a! Humm, tsy misy isaorana anie izany anaka e! Rehefa sambatra ndry sy neny dia sambatra koa Dada a! Ka tonga dia hody ve isika sa mbola handeha hitsangatsangana kely aloha? Hevitra mety ry Dada izany hitsangatsangana izany a! Sa ahoana ry Neny? Andro natokana hifaliana androany retsy a! Tsy misy maharatsy an'izany velively. Ndao ary e! Andao amin'izay hody fa alina ny andro ry Njato a! Mitondra fiara ange isika fa avelao aloha hialy hijery an'io film iray io e! Sady tsy misy mahamaika koa anie e! Ny fanadinan'i Aly rahateo koa efa vita, valiny sisa! Indrindra moa ry Anja fa raha afaka eo izy! Izay no maha Njato an'i Njato a! Maninona? Ohatran'ny hoe vao omaly izany tsika ilay teto. Humm! Mamy ery izany eo anilanao izany a! Tena tsy nanam-po antsika hivady mihitsy anie izaho tamin'ireny ry Njato e! Izany moa? Humm! Isaky ny mandalo amin'ity toerana ity mantsy aho dia tsaroako avokoa ny zava-drehetra niseho. Resintsika roa ihany anefa ireny noho ny herin'ny fitiavana. Izay kosa aloha e! Tiako loatra ianao ry Njato a! Tsy haiko ny hiafarako raha sanatria ka tsy eo ianao. Marina e! Aa, ok izay Anja a! Aleo ny lasa ho lasa any e! Fa ny zava-dehibe izao dia tafaraka soamantsara isika ary manana zanaka mahay sady hendry no tsara tarehy ohatran'ny mamany. Mba atero hiasa akia za androany a! Mitondrà aloha ndry fiara fa tena tsy afaka manatitra ndry ange aho e! Fa angaha ianao tsy handeha hiasa e? Aa, ho etsy amin'ny paositra fotsiny aho dia mody avy eo ka! Fa misy inona any amin'ny paositra any ry tiako? Hum, manany ihany indray a! Handefa taratasy akia! Ity ny lakile an'ny fiara ary aloha e! Vitaiko dia atolotra ihany io. Zavatra efatra minitra fotsiny ange dia efa tonga eny amin'ny paositra e! Eny ary e! Ary mba taratasy inona koa ary ny alefa an-jato no mba tsy teniteneniny amiko e! An! Avelao any rangahy zany fa mety tsy misy dikany matoa tsy nolazainy tamiko. Coucou! Aiza ô? Ohatry e! Fa lasa aiza daholo koa ary ny ato an-trano e? Tsy nody angaha Njato? Mba mahagaga koa anie izany Njato izany e! Milaza izy fa tsy miasa nefa dia tsy hita izay alehany. Sao dia mba manana olana ary iny vadiko iny? Tena tsy fombany koa anie izao e! Ialy a! Ialy a! Ahoana tompoko? Hay ve Neny e? Ie? Tsy tonga teo Dada dia tany amin-dry Mihaja foana aho. Fa ahoana akia? Niainga alohany koa aho tamin'ny maraina dia tsy haiko ry Neny a! Izao marina akia, amin'ny lahady hono mivaly ny BEPC? Oay, vaovao tsara izany fa dia miandry izany tsika ko! Ie. Aa, andeha hahandro sakafo aloha Neny fa eo ndry a! Eny ary e, fa za ary hikarakara hiaraka amin'i Neny ko. Ndao ary e! Ialy a! Andao hisakafo amin'izay tsika roa f'efa mivalo alina anie izao e! Tsy andry an'i Dada? Ka Dada ary ity mbola tsy tonga akory ko! Fa mba lasa aiza ary izy iny ry Neny a? Ny asa akia ry Neny kely no mampivezivezy azy ohatr'izao a! Hatrizay ary izy miteny foana rehefa tara ko ny androany toa mampitaitaina an'i Neny. Efa niteny izy ka! Za fotsiny no ohatran'ny manina be azy izany androany. Mahatsikaiky koa Neny ka! Mba marina e! Vao tamin'ny maraina Dada no hitan'i Neny ko manina sahady ahoana koa e! Mbola hanambady ndry retsy a! Ah! Ataovy haingana aloha ity sakafo ity fa efa alina e! Efa voky aho ka! Aleo hatory aloha ka! Hay, tonga dia hatory izany ndry? Efa voky ary Neny a! Aleo matory ka! Zay fa bonne nuit Neny! Bonne nuit retsy a! Aa na za koa aza zany ko. Andeha hatory koa aho fa reraka ka. Audrey. Iza koa ary ny olona manao fandondomana ohatran'izany e? Oh, fa firy moa izao? Hay, efa amin'ny roa maraina. Iza re izany e? Iza izao ô? Za ihany akia ry chérie a! Ah, Njato marina mafy. Njato, andao midi raikitra fa ohatran'ny mangatsiaka be ange ianao izany e! Fa aiza ny lobakao? Mamo angaha ianao? Aha, en forme tsara ka. Fa aleo aloha ao an-trano tsika miresaka tsara ka. Ah, fanina koa aza izany. Ao mipetraha eto ary aloha e. Ah, dia anaovy ity lamba ity ka. Misaotra. Dia mba tantarao hoe taiza ianao. Tamin'izaho nivoaka ny paositra avy nandefa an'ilay taratasy tamin'ny maraina iny dia. Ah. Nisy lehilahy anankiroa ngeza be izay niandry teo ivelany tamin'ny fiara be tsy mataho-dalana irony, dia nilaza izy ireo fa miandry ahy hono. Dia nandà ary nolazaiko azy ireo fa tsy fantatro ry zareo. Fa tsy nisy nahita angaha ianao an? Tsy haiko akia. Dia inona aloha no lanin'ireo olona ireo anao e? Fa hoe tsy haiko. Tsy nampoiziko fa tonga dia ohatran'ny nanjavona izany ny masoko, avy eo dia tsy nisy zavatra tsaroako intsony. Efa za mipetraka nampiridana amina seza ao anatina trano lehibe maizina be. Ka ny eo amiko fotsiny ihany no misy hazavana no sisa tadidiko. Andriakaiky o! Dia niantsoantso aho nefa tsy nisy namaly mihitsy. Nony kelikely, iny nisy olona nivoaka mipetraka amina fauteuil roulant avy any ambadimbadika any. Tena miala tsiny akia fa tsy afaka ny hilaza ny marina rehetra amin-dry ry olon-tiako a! Dia nanahoana ry Njato a? A a a! Raha mba fantatrao mantsy ry Anja ny zavatra nampanaoviny ahy a! Njato, miresaka aminao anie izaho e! Dia nisy inona koa hoa? Tsy tsy dia nisy inona akia fa notereny fotsiny aho hivarotra ny hotely a! Izany e! Raha tsy mety hoy ny ahy anatin'ny 24 ora dia loza ny hahazo antsika. Dia nidrikina teo aloha aho e! Farany nanaiky ihany rehefa tamin'ny enina hariva teo eo angamba. Dia notoranin'izy ireo indray aho nony avy eo, dia izao tonga eto izao. Andray, loza izany an! Ka raha ny hotely anie no ilainy dia omeo any fa tsika telo mianaka velona sambatra ny zava-dehibe e! Ny vola aman-karena fitady e! Ny aina tsy ananam-piry! Aa! Andao aloha hatory fa reraka be anie ianao izany e! Ie. Njato a! Aleo any amin'ny polisy tsika rehefa mazava ny andro a! Ianja, tsy mila mankany amin'ny polisy intsony isika fa efa milamina anie e! Alefa any amin'ny poste fotsiny ireo taratasy momba ny hotely dia rehefa mandefa vola ry zareo dia efa tapitra izany. Izay izany no atao? Aa, ary aa, aleo any fa ny fiainana koa mitohy e! Eny e! Kanefa raha tia moa izany hoe mbola miverina indray izany olona izany hampijaly antsika dia mba ahoana ka? Eny e! Raha manome toky ahy ianao fa milamina dia milamina izany ko! Fa ny zavatra angatahako aminao fotsiny ry Njato dia izao a! Mba aza anafenan-javatra moa izahay e! Dia tena tsy fantatrao ve izany ireo jiolahy ireo? Izao e! Aza manahy aloha ndry ry Malala fa raha ireo olona ireo indray aloha tena tsy misy fantatro na dia ny iray aza e! Ary olona mbola tsy hitako teo amin'ny fiainako akory. Dia izao, manome topia ihany hono zareo ireo rehefa tokony hanao ny fifanakalozana izay. Dia aza matahotra hoa ndry ary andao aloha ho ateriko amin'izay ndry e! Tsy miasa ka! An? Naka congé roa volana mihitsy aho dia hoe hikarakara ny fahatongavan-dry papa sy mama io ko! Oay! Adinoko marina! N'inona? Hivaly amin'ny lahady izao anie ny BEPC e! Ah! Tsara kosa izany! Tsara avokoa izany vaovao izany! Lasa ary aloha e! Mouh! Loza marina mafy. Dia nino ahy tokoa i Anja. Mba ahoana ary moa no nahitan'ny mamany tany nifindranay e? An? Ataoko efa mba niova anie izy nandefa an'iny taratasy iny e! Hay tena marina ny nilazany fa ho avy aty. Vao nahita avy izy, avy hatrany dia i Anja no nanontaniany ahy hoe mbola velona any ve ilay mpamosavy vavy iny? Tena hamaly faty ny diany aty fa tsy hijery ny zafikeliny araka ilay nolazainy akory e! Milaza tia ahy izy nefa tsy afaka hanaiky izay vehivavy tiako. Tereny fotsiny izao aho hisaraka amin'ny vadiko sy hanary ny zanako, raha tsy izay hono dia ho vonoiny ireo. Fa iza koa moa mama no afaka hanao an'izany e? An? Inona ary re no tokony ho ataoko e? I Anja anefa efa niteny ahy foana hoe aleo atrehana amin'izay mama. Ny tsy fantatr'i Anja anefa dia mahavita zavatra tsy eritreretiny mama. Tena efa manao saim-biby mihitsy e! Ekeko fa reniko iny nefa tsy maintsy miaro ny ankohonako kosa aho e! Mafy mihitsy izao ka! Humm! Aleo aloha hivaly ny fanadihadian-janako dia ho hita eo rangahy izay hatao avy eo ah! Fa tsy tokony hanova fihetsika na hampiseho endrika malahelo mihitsy aho ao an-trano mba tsy hampiasa saina azy mianaka. Tanterahina tsara aloha ny fety ho an'i Aly raha vao afaka soamantsara eo izy. Fa tsy maintsy manapa-kevitra aho aorianan'izay. Tsy maintsy miady ho an'ny ankohonako aho na hahafaty azy izany e! Njato ianao? Eh. O ry Njato a! Tena te hihavana amin'i mama anie aho ry Njato fa tsy haiko hoe inona ny olany amiko e! Aa fa ezaka mafy aho rehefa tonga aty izy ka! Tena nahazo mihitsy aloha nahazo an-dry ity a! Andraso kely vetivety azafady a! Allô? Eny tompoko a! Voaray mon général! Tena aleo aloha anefa ilaina maika any am-piasana chérie a! Tsy ho ela any aho a! Fa misy inona ary dia tena tsy maharay lambo ty Njato e! Tonga dia nivalo mainty avy ny tarehiny no sady nangovitra ny feony. Tena hitako hoe sahirakirana izy iny tato ho ato an! Asa maninona? Afeniny mafy ilay izy nefa hitako ihany. Tsy misy olona hafa mahafantatra anao tsara noho izaho ry Njato fa mba teneno amiko ihany re izay zavatra manahirana mafy anao any an! Humm. Tsy maintsy fantako izany na ho ela na ho haingana e! Tsy maintsy haiko izay olana mahazo anao. Neny ô! Ahoana akia? Aleo mamonjy lamesa maraina rapitso fa maika hijery valim-panadinana tsika ka! Hay moa rapitso marina ilay alahady manan-danja! Niantso ahy teo indray Général fa lasa kely aloha ry zareo a! Dada, sabotsy ny androany e! Eny hoa! Ohatra e! Ary lakile an'i Dada e! Ah, tsy tazo kely akia azafady a! Ka ilaina maika any am-piasana anie ahy e! Dia tsy maintsy mandeha! Ahoana koa ary izany ry Neny a? Eh! Efa hatramin'ny omaly akia izy nantsoin'i Général foana fa tena tsy haiko akia! Ohatry? Ary ohatran'ny tsy maheno garage misokatra mihitsy anie izahay e! Mba jereo kely hoe ry Aly! Tena tsy nisokatra ny garage Neny a! Ary ao daholo koa ny fiara rehetra. Fa nisy fiara mainty be ngeza be iny no tazako teo nijanona teo alohan'ny vavahady. Ngeza ahoana akia a? Aza hitako ka. Ilay fiara ngeza be ireny e! Land Rover re a! Ny fitaratra amin'io tonga dia ireny mainty be ireny mihitsy. Dia niditra tao ve akia Dada? Tsy tazako aloha fa ilay fiara efa niainga no hitako e! Général kosa ve ry Neny? Hum! Andeha hilalao any amin-dry Mihaja aho aloha ka! Dia mba malalà mody ary an! Eny ry Neny a! Ianja! Ianja! Aiza ndry e! Ahoana malala a? Ah, zao e. Andao aloha mba hivoaka kely any isika roa fa efa ela izao isika roa tsy nitsangatsangana e. Zao ary e, avelao hisolo akanjo kely vetivety fotsiny an. Dia izao, mba manaova moa manja be e. Hay! Ianao an! Mifona ary tiako a. Tena tsy vanona aloha ianao ry mama ka. Tena handresy ihany ianao raha mitohitohy izao fandrahonanao ahy izao. Anja nanavotra tamin'ny fahavoazako indray no ankahalainao? Eo izy dia mandidy ahy fotsiny ny hanaraka azy. Fa dia inona loatra ary no tena hanaovany ahy ohatran'izao raha tsy misy antony manokana ankahalany an'i Anja e? Eny e, mbola manana herinandro aloha hitadiavako vahaolana faran'izay haingana e! Fa izao aloha hanao an'izay zavatra mahafaly an'ity vadiko ity. Mbola tsy hay mantsy izay zavatra mety hitranga ato ho ato. Manao ahoana izao? Mety ve izao paoziko izao? Ntsay e! Ha! Oay! Hain-dry mihitsy ny mampitombo isan'andro ny fitiavako a! Andeha tongotra isika a! Aa, izay tianao dia tiako avokoa akia! Ndao ary e! Tsy aleo amin'izay ve moa tsy dia efa tonga ao ialy e? Ary hono ary Njato? Ahoana akia? Fa naninona aloha ianao teo no tsy nitondra fiara e? Ka nalefa ny mpamelona tao ange Général dia tsy nila fiara indray aho e! Fa afa-po tsara ve aloha ndry e? Ie, tena afa-po ka! Hay e! Fa hivavaka maraina tsika rahampitso an! Dia any dia mijery ny valim-panadinan'i Aly dia miantsena rehefa avy eo. Hum, izay tian-dry tanterahako avokoa raha izay ny hahafaly an-dry e! Ho tonga sahady isika. Miala any ary alikelintsika. Jereo anie ity izy ry ampita ry e! Eny marina. Lehibe sahady e! Dada sy Neny! Ary ataoko fa tsy hitanareo anie za teo e! Tray! Za sy Dada re akia miresaka eto hoe tena efa lehibe ery ny zanakay izany an! Hay, io Neny koa izany! Izany hono ry Dada? Ie, tena marina ange izany lazain'i Neny izany e! Ary andao any an-trano amin'izay fa hariva ka! Ndao ary e! Andao amin'izay ry reto andeha fa tara a! Efa amin'ny enina latsaka fahatelony anie izao nefa avy amin'ny enina sasany fidiran'ny fiangonana e! Ha! Tena tsy azoko marina Njato ka! Mihamitombo izany marina ve fitiavana ahy sa tena manafina zavatra amiko izy e? Tena lasa be fitiavana loatra indray aza indraindray ka mampanahy. Asa inona avy no tena dikan'ireny? Hum, za aloha tsy mino hoe misy vehivavy hafa any e! Hum! Ampio àry Andriamanitra o! Andao amin'izay ry Neny fa efa lasa namoaka fiara any ne Dada e! Toa variana eto indray Neny. Eny marina retsy a! Andao àry e! Tsy andriko ery ny firavana teo an! Oay! Jereo anie fa tena be olona be eo amin'io vavahady io e! Andao haingana fa tsy andriko intsony koa ka! Ao nareo roa hijerevako azy ka! Nareo roa miandry eto sao dia voahitsakitsaky ny olona any! Fa naretsaka tokoa reto izy izany an! Hum! Ndana ary e! Oay e! Oay! Io! Io ry reto ny anaran-janako a! Io ny anaran-janako! Tena afaka ny zanako! Afaka izy! Iantsa a! Avia aloha! Avia aloha ny zanak'i Dada e! Aiza ny zanak'i Dada teo? Ny tena feno akia izany hafaliako izany a! Tsy maintsy mividy gazety isika rehefa tafavoaka eto mba hahatsiarovana ny datin'ny 23 jona 1987 androany a! Izay tianareo a! Ataoko daholo mihitsy fa zao a! Tsy mila mandeha lalan-kafa intsony isika, efa miandry any amin'ny hotely avokoa ireo olona nasaiko hisakafo. Efa nampoiziko mantsy ny fahafahan-janako e! Zany? Hum. Misaotra ry dada sy neny a! Ao aloha ry Anja mba ho ento kely ny fiara fa efa nahazoazo kely aho ka. Faly loatra ny foko. Dibo-kafaliana ny aiko iray manontolo na dia eo aza ireo olana maro samihafa. Izay iray maty izay roa e. An! Fa inona izany lazainao izany ry Njato a? Hum! Hum! Efa fantako efa ela anie fa manana olana ianao e! Saingy vao eo an-dalam-pitadiavana azy aho io. Mba lazao àry e! An! Miantsa, tia ahy ve ianao aloha sa tsia e? An! Tia anao aho e! Raha tianao mantsy aho dia mahaiza milefitra ny mafy fotsiny. Mahareta hatramin'ny farany fa mety hisedra zavatra be isika ato ho ato. Njato a! Tiako ianao fa mba lazao ahy izay adinao any mba iaraha-mitolona e! An! Tsy izao mihitsy anie ny fanekentsika tany amin'ny hopitaly tamin'ny 20 décembre 72 e! Haiko tsara anie izany daty izany e! Ny mariazintsika io! Fa mba ho fiarovako anareo mianaka no itenenako an'izany. Tsy manana afa-tsy nareo aho e! Mifona aky ry malala. Manàna finoana rahavako a! Ny tena marina mantsy dia matanjaka ny fahavalontsika e! Njato a! Fa inona ity lazainao e a? Mama indray ve izany sa mamo ianao io e a? Tsy mamo aky fa izay no izy a! Tsy afaka hilaza zavatra betsaka aminao fa mampilaza fotsiny mba tsy hisendoatra mafy ianao raha sanatria. Dia izao an, ampitoneo fotsiny i Aly. Izay fa tsy ilaina valiana akory aho e! Araho tsara avokoa izay toromarika omeko manomboka izao. Fantatro e! Tena mama indray izany olana izany. Roa andro sisa dia tapitra ny herinandro nomen'i mama. Lehilahy ny tena ka tsy maintsy manapa-kevitra e! Nefa aoka tsy ho hevitra hampidi-doza ho an'ny vady aman-janako izany. Aa! Tsy maintsy mifindra rahampitso. Aleo mody atao affectation. Dia amin'izay tsy manontany ny anja sady ohatry ny hoe décision avy any amin'ny ministera fotsiny e! Ho any amin'ny général aloha hiresaka aminy mba hanampy anay amin'ny fifindrana sy hitantanana ny hotely mandra-paha fa ity taratasy ity aloha aleo ampirimiko ato anaty vata vy ato e! Tsy maintsy hitan'i Anjy ity rehefa maka zavatra ato izy na tsy androany aza. Roa volana sahady izay isika no nipetraka teto. Fa maninona marina moa ry Neny no tsy maintsy mifindra matetika tsika? Hanova namana indray izany izao zako. Sady efa tsy nanao vacances tsika no tsy tonga indray dadabe sy bebe, tsy nahita an-dry Diary sy ry Mihaja intsony. Fa ny tena loza dia ity dada lasa nanao mission tiako. Ary mety haharitra hafiriana marina izy ny any ry Neny a! Aa, miankina amin'ny asa ataony any ihany io ka! Humm, dia hanomana ny fitaovako rahampitso ary aloha ary Neny a! Asa mba hanao ahoana ny ankizy aty? Miova fianarana matetika dia miova namana foana koa. Ka zay anie ny asan'i dada ko, mampifindra lava. Sady ny hasoan-dreny anie nanekena ray aman-dreny sy sedrainay ny mafy toy izao e. Ess e, raha mba hain-dry mantsy fa nanjavona i dada iray andro alohan'ny namindran'i général antsika aty hatramin'izao a. Tsy hay maty tsy hay velona dia tsy haiko intsony e. Aiza ary ianao izay ry Njatoko? Dia iny taratasy kely iny fotsiny sisa navelanao. Ary iny no mba hany mampatanjaka kely ny saiko. Nefa mino aho fa any ianao izay mbola velona soamantsara. Tsy mino aho raha hoe maty ianao e! Sarotra izany. Olona mahery saina ihany anie no nahafantarako anao izay ry Njato e! Ohatra e! Adinoko ato ary anie ry Neny ny torosiko e! Odry! Fa inona koa ity mampitomany an'i Neny? Nampieritreritra ahy akia ny tenin-dry teo dia latsa-dranomaso aho. Andray, nampalahelo an'i Neny izany ilay teniko teo? Tena mifona aho Neny a! Tsy dia izay loatra no nokasaiko fa aza malahelo intsony ary e, azafady moa e! Ay, ndry koa dia sahirana ery, tsy maninona akia a! Neny ô! Ao moa teneno aminy marina e! Zakako tsara mantsy izay mety ho valin-teninao eo. Sao dia mba nisarahan'i Dada ary ianao? Tsy maninona anie na miteny an'izany aza e! Mbola eto aho hiara-hiady amin'ity fiainana ity hiaraka aminao. Aa aky piso a! Fanao an-tsain-dry izany e! Fatimaty loatra raha ny fitiavanay sy Dada ka tsy tonga amin'izany velively. Ary taiza aloha no nazahoan-dry an'izany hevitra hafahafa izany e? Humm! Tsy taiza tsy taiza fa mba nandalo tato an-tsaiko fotsiny re a! Rehefa tsy izay ary dia lasa e! Dia aza manany amiko Neny fa efa tsy zazakely intsony anie aho e! Eny e! Lehibe tokoa ianao anaka, tsy laviko izany e! Hanala bakalorea sahady ity zanakitsika ry Njato. Nefa ianao ity dia mbola tsy hita popoka foana hatramin'izao. Herinandro sisa dia higadona izany andro izany. Telo taona sahady koa izany tsy naha-teo anao an! Hialy amin'izany mahita fanontaniana vaovao apetraka amiko foana isan'andro. Farany angamba mety ho lazaiko aminy ihany ny momba antsika roa rehetra ka. Sambatra anie tsika izay nefa dia niravainao tamin'ny tsiambaratelonao izany e! Fa nahoana re e? Izao ny zavatra tiako ho tsaroanao any amin'ny tany misy anao any ry malalako. Tiako foana ianao. Neny a! Ahoana re etsy? Niantso teo dia ry zandrin'i Mihaja fa mipetaka ao hono ny valim-panadinana e! Andao hijery ihany izao ka! Ao moa Neny a! Andao haingana! Andao e! Aiza nareo e? Aa! Andraso kely aloha akia hamoaka an'ity fiara ity f'efa alina anie izao e! Oay! Tena midobodoboka be ny foko Neny a! Asa nanao ahoana izy ireo izay? Tonio ny fo anaka a! Oay! Ry amin'ny farany ambony indrindra ny anarako. Afaka Neny a! Arahabaina re tsy a! Saingy tsy feno ny hafaliako fa dada tsy eo. Angaha dia tena tsy nisy telefaonina mihitsy izany tamin'ny misy azy izany ry Neny? Tsy mampino. Raha mba teo mantsy izay a! Arahabaina re tsy a! Misaotra. Tena lavitra akia ny toerana misy azy a! Lavitra ahoana ry Neny? Maty nga izy? Aa, sanatria dia sanatria an! Voaantso any amin'ny Legionnaire akia Dada a! Izay no marina e! Andao aloha dia rahampitso manao fety an! Asaintsika daholo ny manodidina rehetra hiara-hilanonana amintsika e! Azafady Neny a! Ny hoteliko iny moa efa lafo raha tsy izay dia tany isika no nifety. Sady lavitra koa any e. Andrasana eny fiara eny ary Neny fa mbola hiresaka kely amin'ireto namako ireto a. Eny ary e. Izaho lasa voatery mandainga azy ao ry Njato noho ny fanontaniana sy ny zava-miafina. Odry, fa mitomany indray angaha Neny? Izao ny atao hoe ranomasom-pifaliana re tsy a! Ary inona aloha ny resakareo teo e a? Humm, hoe hanao inona hono aho eny amin'ny anjerimanontolo? Dia ahoana? Hanao inona hono ramatoa? Oh, tsy namaly aho fa noteneniko ry zareo hoe mbola handinika ako. Nefa ry ahy efa nisafidy ihany a! Dia inona aloha ilay nisafidian-dry e a? Dokotera! An! Eny oa! Angaha koa misy mpandraharaha manao legionnaire izany ry neny? Hum! Soldat be nge dada iny taloha e! Fa rehefa teraka ndry dia niala izy, dia niditra niasa teny amin'ny finance teny. Dia izany anie no naha mpinamana azy sy général e! Hay ve e! Tena mbola maro mihitsy ny tantaranareo izany no tsy haiko ry neny a! Andraso fa rehefa misy fotoana dia tantaraiko amin-dry daholo ny zava-drehetra. Eny ary e! Ho avy ô! Oay! Ny zanako! Neny! Mandrosoa akia! Manao ahoana aloha e? Salama tsara fa misaotra Neny a! Neny manao ahoana? Ah, salama tsara retsy a! Tsara izany. Tena tsy niova mihitsy ny ato izany tao anatin'izay valo taona izay an! Fa izaho ary Neny nalahelo be an'i Neny a! Lavitra anie ny tany e! Ie! Ka inona aloha no vaovao e? Hataoko hoe hanambady vazaha any anie ndry io e! Andray ry Neny! Na ny feo na ny endrika amin'io tena tsy hay hoe mba ahoana, kay tena efa vehivavy lehibe ny zanako! Neny koa dia manao izay hampirehatra ahy eo an! Andraso an! Ity misy zavatra nentiko an'i Neny. Betsaka izy ato an! Inona avy aloha izany nentin-dry ahy izany an? Ty! Andray akia! Fa inona avokoa reto e! Oay! An, dia misaotra anaka! Tena marina e! Faly aho! Hay, inona ny isaoran'i Neny e! Tsy ampafiry ny vitanareo tamiko ne izany e! Hein! Dia reto nen'i Dada! Ohatra e! Ary fa aiza izy? Tsy eo izy fa mbola manao mission foana e! An! Izany hoe mbola tsy tonga mihitsy izany izy taorian'ny nandehanako? Izany indrindra e! Aa aza misendoatra aloha ndry e! Izay anie no nahatonga niteny an-dry tany amin'ireny taratasy ireny foana hoe Rehefa tonga aty ndry an, dia miresaka tsara tsika roa. O ry Neny a! Sao dia mba efa tsy rariny ary ny ataon'i Dada nefa Neny dia manantena be azy eto ihany. Ary hono hoa, inona ilay tsiambaratelo holazain'i Neny ahy marina e? Ny tantaram-piainanay e! Ah, mandehana aloha ndry mandry dia za hikarakara sakafo kely dia alohan'ny hatory tsika roa miresaka e! Eny ary e! O ry Neny a! Aleoko matory ato amin'i Neny ato aloha anio alina e! Dia sady tantarain'i Neny amiko ilay tantara. Fa Neny ity ve mba nalahelo ahy ihany teto e? Avia eto e! Ahy ndraiky! Tena andro aman'alina mihitsy anie e! Le zanak'i Maria ato ambadika ato no mba namako teto ko! Tsara kosa izany ko! Fa afaka baka teo kiala kely dia tsy maintsy nandeha e! Izy efa lasa efatr'andro angamba izay ndry tonga io! Hey! Mba tsy dia nangina izany ko! Ao ary tantarao amin'izay e! Hay! Humm! Sady efa fotoanany koa izao hahalalan'ireny zava-nisy ka henoy tsara re! Vao roa volana monja dia maty ireo ray aman-dreniko e! Izany hoe tany amin'ny taona 1950 tany. Gasy Rakoto. Tsy nanana mpiray tampo moa aho ka ny zokin'ny papako no nitaiza ahy hatramin'ny nahavitako ny fianarako. Nitovy taona amin-dry izao mihitsy aho tamin'izany saingy mbola mpianatra mpitsabo mpanampy, izany hoe kilasy famaranana. Izany ve ry Neny? 22 taona koa ve Neny namarana fianarana? Eny hoa! Hey! Dia henoy e! Alefaso ary e! Fa tamin'izany fotsiny an, telo taona ny anay dia vita. Hay kosa! Dia teo indrindra no nifanenako tamin'i Raindry. Naratra mafy sy tsy nahatsiaro tena izy noho ny ady tamin'ny 13 mai 72. Dia tafiditra hopitaly tao amin'ny nanaovako stage. Dia izaho mihitsy no nikarakara azy e! Hay kosa! Mpiambina manamboninahitra ambony izy tamin'izany. Herinandro taty aoriana moa nahatsiaro tena kely izy ka nianaran'ny zokiny lany nantsoiny hoe faly dia torana indray izy. Dia nanahoana ry Neny? Ao aloha retsy fa vao mitantara ah! Fa mahaliana be fa tiako ho heno sahady nge ny tohiny e! Ary mangina aloha e! Ao ary e! Dia nampitadiavako olona io zokiny io. Volana iray taty aoriana vao hita. Dia efa mba nanomboka nahasakafo aloha Njato tamin'izany e! Ary efa nanomboka nifankatia koa izahay. Gaga ary ilay faly zokiny nahita azy ary nilaza fa efa herinandro maromaro hono izy no notadiaviny. Dia niteren'i Faly hody izy fa tsy navelan'ny dokotera satria na ny mipetraka aza anie ka tsy vitany akory tamin'izany e! Tezitra ilay zokiny ka lasa. Adiny iray fotsiny dia iny izy niverina niaraka tamina ramatoa mangatsiaka fijery be izay. Diso izany ry Neny. I Mamy io e! Humm! Tsy nisy tsy nahalala azy avokoa ireo dokotera rehetra tao amin'ny hopitaly. Nahita an'izany ny dokotera be avy hatrany dia nikarakara ny taratasy fivoahana ho an'i Njato. Humm! Mody ianao hoy i Mama mantsy an'i Njato. Fa gina aho a! Nampiany koa avy eo hoe, ianao kosa mademoiselle mikarakara azy any an-trano fa omany avokoa ny zavatra ilainao. Dia nandeha aho. Humm! Lasa ny iray volana akia fa tsy niova mihitsy ny fahasalaman'i Njato a! Humm! Mbola tsy nahatsangana foana. Farany moa tsy maintsy naverina tany amin'ny hopitaly indray izy mandra-pahasitrany fa sarotra tamin'ny dokotera ny fitsaboana azy any an-trano noho ny fitaovana le tsy azo avoaka ao amin'ny hopitaly e! Teo no nanomboka ny lozako satria tonga matetika tany amin'ny hopitaly faly nijery azy. Tsy azoko, fa loza ahoana ry Neny a? Ka tsy nampoiziko anie akia ny zava-nitranga satria tsapako taty afara fa hay izany tena alehany ihany e! An? Nefa ny Hasinjato etsy efa hitako tena mihamatotra be. Teneniko amin-dry fa na olona iray aza tsy nisy tsy nahafantatra ny fiarahanay. Nandeha teny moa ny ora sy ny fotoana, farany nitory fitiavana tamiko Faly. Andriakako. Nandà azy aho fa izy nisisika ihany e! Nampiasainy avokoa izao hevitra rehetra izao fa tsisy nahomby. Ndrahonany matetika aho izany nanomboka teo fa tsy nirarahiako mihitsy retsy ah! Izany ô? Dia nolazain'i Neny an'i Dada ve izany zavatra nataon'i Faly izany? Aa, tsy nampahafantatra n'inon'inona an'i Njato aloha aho e! Izany e! Satria anie tena mbola ratsy ny fahasalamany tamin'izany e! Hay moa! Kanjo indray andro tratran'ny faly nifamaha izahay. Tsy niteny izy fa nijery tsara fotsiny dia nivoaka. Hay izy nivoaka aty re tsy lasa fa nijanona tao ambadiky ny varavarana tao a! Andrekako. Hany ka vao nivoaka tonga dia nisintominy sady nimenomenona izy hoe aleonao ve nifidy an'ilay manan-kilema iny toy izay za? Vendrana mihitsy sy ny sisa e! Miala any ianao tsy ho matiko eo hozy izy ary miomàna fa nahazo adversaire ianao izao. Dia nojereko tsara izy tamin'izany aloha e! Dia nasehoko azy fa tsy matahotra azy aho. Farany nandeha ihany izy. Or ne mba tantarao haingana fa tena mahaliana be mihitsy e! Efa mitantara anie izaho e! Ao ary e! Farany nahitako azy izay e! Dia tsy nahare ny momba azy intsony aho nanomboka teo. Raha tsy ilay vaovao tamin'ny radio nilaza fa nisy olona iray hita faty tao an-tranony. Nilazalazain'ny vaovao teo moa momba an'ilay olona maty, izay tsy iza fa i Faly. Nanontany tena aho fa ohatran'ny tsy nino. Fa ny tena loza anie akia dia tsy haiko izay nitranga tany e! Fa tsy navelan'i mama nanatrika akory aho na dia hoe famangiana fotsiny aza. Otry. Njato tamin'io moa tsy nandeha dia tsy nampaninona loatra koa ny nijanona e! Fa inona moa izany tsy nandehanan'i dada ka? Dia efa firy volana izany dada sy neny no niaraka tamin'io? Ka nanao crise anie izy nareny hoe fatin-jokiny e! Dia tsy navelan'i mama. Niarahanay ve? Faraparan'ny volana aogositra? Teo amin'ny telo volana teo izany tamin'izany e! Loza koa izany ry neny ka! Dia ahoana ny tohiny e? Dia nampanantsoin'i mama moa aho nony vita ny fandevenana e! Noteneniny fotsiny aho hoe misaraha amin-jato ianao fa atao raharaha izy raha vao mivoaka ny hopitaly eo. Nanaiky aho fa tsy nahafantatra. Niverina tany amin'ny hopitaly aho avy eo ka nangataka ny hody fa narary be ny lohako nalahelo loatra. Niezaka mafy aho tsy nijery an'i Njato. Izany hoe nitomany fotsiny sisa no nataoko e! Any indray kosa ry Neny dia ny tsy azoko, nahoana no lasa mpivady nareo nefa nisaraka? Ka rehefa nilamindamina ny saiko dia niverina niasa indray afaka herinandro e! Ny vingt décembre 72 io an! Ilay fotoana nanaovany mariazy. Jereko ny rihana faharoa, voahaingo be. Dia mangina be ny lalantsara. Vao niditra ny varavarana misy ny fanamianay aho dia io daholo ny olona. Naninona? Manomboka any amin'ny mpamafa trano hatramin'ny dokotera an! Gaga ary ako! Io koa fa mbola tsy nivoaka hopitaly ihany Njato dia teo nilazany tamiko fa tapa-kevitra hono izy ny hampiakatra ho vadiny. Angaha? Hum! Za moa etsy andaniny faly sahirana nanontany azy hoe ary ny fofombadinao? Ndry, izay no navaliny ahy. Ary atao izao dia izao ny fanambadiantsika. Oay e! Mba nilay re izany ka! Tonga dia eny izao no navalin'i Neny e! Za ary tsy nahateny fa nihanahana fotsiny teo ko! Dia avy eo nandà mihitsy aloha. Odry! Nihorakorahan'ireo mpiara-miasa ary farany dia nanaiky ihany e! Satria tena tiako an'i Akinjato iny e! Fa nangataka fanazavana taminy kosa aloha nialohan'ny zava-drehetra e! Sao dia handratra ny foko fotsiny izy. Nilamina moa ny resakay avy eo ka vita tsara tamin'ny antsakany sy andavany tao amin'ny hopitaly ihany ny fanambadianay. Nahafinaritra kosa izany. Dia ahoana ry Neny ny hoe fahoriana lasa herinandro dia nifanambady ihany nareo sy Dada? Ka Dada mihitsy anie no nanao ny mariazy farany sy haingana fa saika alefan'i Mama tany an-dafy hono izy e! Dia izy hono tsy handeha raha tsy miaraka amiko. Izay aloha no lazainy ahy e! Hay ve ry Neny a! Toratorany ery aho mahare an'izany. Ohatra e! Fa angaha toa ndry hoe tapitra teo ny tantara an? Hay mbola misy tohiny? Romotra mafy mama naheno an'io ka nitady hevitra ny hampisarahana anay fa tsy nahomby mihitsy e! Angaha? Nitsoaka izay ka nanomboka teo ny fifindranay monina lava. Izay mbola iainantsika hatramin'izao io e! Tamin'ny faha-enim-bolan-dry aho, hitany ny tranonay. Io tsy hay izay nahitany antsika fa dia tonga teo fotsiny izy e! Taitra izy nahita an-dry ka niteniteneniny Njato hoe, Dia vitanao ve niteraka tamin'io andevo mpamosavy io ry zanako malalako? Andray. Izay fotsiny dia lasa izy. Izany ve? Dia teo amason'i Neny ve izany rehetra izany? Eny ho'a. Telo andro taorian'izay ary izy naniraka olona hamono an-dry fa tsy nahafaty. Andray. Tezitra ray an-dry tamin'izay an, dia niady taminy. Ny vahaolana hitanay dia ny hoe hifindra toeran-kafa indray. Fa hitany ihany io avy eo e! Fa hevitra hafa mihitsy indray aloha no nentiny teo an! Ny hoe hifona hono. Hum! Dia nalahelo azy izay ka nandray azy tamin'ny fo madio. Kay ny azy tsy lany mihitsy ny teti-dratsiny. Fa inona indray no nataony tao ry Neny a? Loza amin'atambo akia! Tena efa hoe fanapozinana? Leny ndry tamin'izay alohan'ny hisakafo, dia nisoloky tany an'efitra tany. Mandra-panoloko an-dry tany aho dia nohanin'ny saka tao ny laokanay. Niverina, gaga nahita an'ilay saka fa nitsirara teo ambony latabatra. Andriamanitro ô! I mama amin'io, tsy hita izay nalehany. Dia dada taiza ka? Soa ihany dada tamin'izay fa tany amin'ny douche a! Ary izahay mihitsy anie no nahandro sakafo mba tsy haharatsy ny sain'i mama e! Notadiavina moa izy fa ah! Tsy hita e! Dia ohatrohatr'izany foana akia ny zava-nisy a! Farany niala teo indray dia isika nifindra trano matetika iny. Isika nipetraka teny amin'ny cité iny izao no mba naharitra kely e! Dia izao. Tena efa tsy latsaky ny fito anie akia izay trano nifindrantsika izay raha dia. O ry Neny a! Efa firy? Eh ô! F'inona koa ity mahavariana an'i Neny e? Sady toa nangina tampoka teo. Aa! Izay no marina retsy a! Mazava avokoa izao. Inona ry Neny? Dia inona ilay mazava fa tsy azoko e? Ka mama mihitsy izany akia ilay olona lazain'i Dada tamin'ireny fa général dia nafeniny antsika mafy. Tena izay fa aoka. Ha! Mazava avokoa izy izany izao e! Mba ho fiarovan'i Dada antsika akia no nampandeha azy e! Tsy nandao antsika izany izy. Maninona tsara ry Neny? Izany hoa! Hay niaiky any izany ianao fa nandao antsika izy. Mafy marina rehefa tia a! Tsy manome tsiny anao aho ry Neny fa kivy sy malahelo fotsiny aho. Aiza ve ry Neny dia tsy hahenoam-baovao mihitsy anatin'ny 11 taona maniditra. Za ary ity efa dokotera fa tsy hainy akory. Ialy a! Aoka izay sombinaiko a! Mangina! Fanetren-tena anie izao ataon'i Dada izao e! Raha tsy nanao an'izao izy, mety tsy ho tafavoaka toy izao ianao. Aza malahelo moa e! Izao an! Haka congé Neny rahampitso fa andeha hanao vacances kely tsika roa. Hay, tiako izay Neny a! Misaotra anao aho fa tena vehivavy mahery fo sy mendri-piderana ianao. Aiza tsika ny handeha? Humm, mahita tapoka aho. Aiza akia? Any Mahajanga e. Hay, mety amin-dry any an! Aleo ary fa amin'ny herinandro tsika mandeha any e. Hay ry Neny e! Tsy matahotra ranomasina mihitsy ilay zazakely. Efa zatra akia ireny a! Andeha hatory kely aho aloha fa ohatran'ny reradreraka e! Eny akia ry maman chérie a! Azafady tompoko a! Vahiny eto angaha ianao? Ie fa. Aa tsy izany ka! Aza dia variana loatra tompoko fa misy ankizy manao hala-botry izay aty rehefa harivariva ka sao very eo iretsy entanao iretsy ko! Hay, eny ary misaotra betsaka a! Na izany aza efa andeha koa aho izao ka! Izay va veloma ianao? Veloma ary ô! Tena tsy vaovao amiko mihitsy raha ny fihetsiky ny vehivavy iny a! Nefa lava loatra izy izany sady ohatran'ny tsy gasy. Hum! Efa manofy koa angamba aty ka! Aza dia sakafo ry piso a! Tany koa izany neny e. Maninona ndry a e? Za ke tsy piso izany an. Neny a! Andao mba ho eny amin'ilay baobab be iny androany e. Mba tonga aty ihany dia tsy hahita ny zava-manan-tantara aty ve tsika? Eny e! Vacances zao dia araraoty tsara. Eny ary e. Re indray ilay vehivavy omaly. Tsisy ahitako azy tsara koa amin'ity solomasony ity ko. Omaly satroka be, dia androany indray solomaso ary toa bory volo kay izy a! Tena tsy izy mihitsy rangahy io a! Sady tia ohatry ny miavona. Sa aleo ankanesana eny ka! Oay! Misy olona manantona azy iny. Lety e! Tsy misy fika izany tiako. Aleo aloha hody fa ty indray vao henjana e! Tsy hay iny na namany na zokiny na reniny fa za nisosososy eo. Humm aleo hody ka! Azafady kely ange ramose e! Andao tompoko ô! Oay! Maman'i Aly! Manahoana? Manahoana? Ah, iza moa raha tsy mahadiso? Mihaja re a! Zokin'i Diary ilay niara-nianatra tamin'i Aly iny tompoko. Hay! Tadidiko. Oay ty halavanao e! Ary maninona aty aloha ty ianao e a? Miasa aty aho ka! Tsara kosa izany ko! Ary aiza izay i Aly e? I Aly ve? Hum. Toa nilomano any izy teo. Aa, tsy mandao anao fa izay aloha e! Mihaona eto ihany tsika fa mety mbola haharitraritra kely eto izahay ka! Ay, eny ary e! Mandra-pihaona ary tompoko ô! Eny ary e! Mba mijery lalana ranga ty a! Sh! Maka mihitsy tony ramatoa. Azafady tompoko a! Iny indray ilay tovovavy, tena hialo mihitsy iny ka! Jereo ange! Ahoana hoy ianao? Niteny zavatra ianao teo. Aleo rangahy tonga dia tsatohiko a! Hay izy ary tsy mijery ahy akory. Azafady kely anie e! Za ve no teneninao? Tena tsy tadidinao mihitsy ve a? Jereo tsara dia tadidio e! Ity volonao fohy ity izao no tsy nahalalako anao fa rehefa avy nifanena tamin'ny mamanao aho vao tena niaiky hoe tena ianao io. Mihaja? Ie. An? Tena ianao ve io? Za tiako! Ary toa tena niova be ianao. Ouay e! Aleo aloha fihiniko. Faly be aho nahita anao. Za aty ry Aly a! Ianao koa ara niova be ko! Nareo roa ihany zany no nakaty? Dia aiza dadanareo? Tantara lava be zany fa avelao any aloha e! Tena miala tsiny ary Mihaja a! Tsy sanatria hoe niavona aho fa eny e! Mbola hiresaka tsika. Handeha kely aho aloha fa mihaona eo ihany e! Eny ary e! Fa zao ry Aly a! Ahoana? Tongava ery amin'ny chalet ery ianao sy mamanao ratoandro e! Dia miandry anareo eny aho. Eny ary fa voaray tompoko ô! Amin'ny atoandro izany an! Eny ary e! Eny ary e! O ry Neny a! Hitako aty mihaja zokin'i Diary. Le namako be tany Toamasina ireny e! Eny akia! Miasa aty hono izy. Fa nga nifanena tamin'i Neny? Ie, nifanena tamiko koa anie izy teo e! Hay! Lasa tovolahy ry kala! Angaha koa dia ho zaza foana kosa e! Hay va re! Fa zao, andrasana eny amin'ny chalet marina hono tsika ratoandro. Dia eny zany tsika no misakafo? Eny tsika mahita azy ko! Efa omaly anie izy iny no niresaka tamiko teny am plage e! Fa za mbola le tena sempotra be iny dia tsy nandinika azy loatra. Mbola tsy nilamina koa ny saiko e! Fa inona koa no tsy mampilamina ny sain-janako e? Mieritreritra an'i dada sy ny mety hisy azy amin'izao re za ry neny a! Aa! Aza atao ho sakana ny fiainana izany anaka a! Ny fiainana mitohy foana, hozy dada izay. Neny a! Aza malahelo ianao fa mifanotoa tsy ho lava eto isika. Niaina an'izay 11 taona izay ary vita ihany koa nahoana no androany isika vao hamoy fo sanatria? Marina mihitsy izany anaka a! Ka efa tafahomana ve ndry io e? An? Somary ataovy haingana ihany fa efa amin'ny 11 anie izao raha ohatra mbola hanao zavatra ndry e! Aleo aloha za handro vetivety fa matoritoria aloha neny rehefa mahavita fiomanana e! Eny e! Hay ry Ialy efa io mihaja a! Nga? Ie! Lasa tovolahy mihitsy akia izy izany a! Mba tsy aritry neny koa izy izany a! Fa tena mba tsara ity toerana ity ka! Ary ahoana no mba nahitan'i Neny an'ity hotely ity? Ka fandehananay sy dada anie ity toerana ity taloha e! Hay! Mbola chalet fotsiny aloha ny tety tamin'izany e! Salama nareo mianaka. Salama. Manahoana? Mazahoa toerana aloha dia aleo samy manao ny commande-ny e! Sa ahoana? Mety mihitsy izay ka! Hono hoa, efa ela angaha ianao no taty? Vao navita ny fianarako tao amin'ny sampam-pitantanana fotsiny aho dia tonga dia tato no niasa e! Dia hatramin'izao. Efa dimy taona teo aho izay no niasa tato. Hay! Ary ndry ry Aly, vetivety aloha an! Garçon! Ity ny commande-nay ry se a! Za lesy miandry poste zao a! Dokotera mpandidy. Waouh! Tena mety a! Hay ve tena avo lenta be mihitsy e! Aiza koa e! Tsy maintsy tany andafy izao izany a! Diary indray a, efa nanambady vao tapa-kevitra ny hanohy indray. Hay! Any Espaina any izy amin'izao e! Hay kosa! Avy any mantsy ilay vadiny. Lasa lavitra ry se a! Navoa izy izany ko! Ny zandry indray izany no lasa aloha ny anareo ko! Tsy misy tara izany io e! Ary ny neny ndry no tsy niasa tany e! Mazotoa daholo aloha a! Ie isika rehetra e! Fa ny toetran-dry aloha tsy niova mihitsy e! Fa ny vatana sy ny tarehy aloha tena hafa mihitsy. Tsara ka! Aiza kosa e! Za tena tsy nahatadidy anao aloha e! Ianao aza tena niova be mihitsy ko! Ah, tsy mandao kirana rankizy fa te hatory aho zany a! Zany e? Tena efa mavesatra mihitsy ny masoko. Efa ampy ve zay? Afaka anaterana an'izay ilaina any amin'ny efitra ange ianao fa miantsoa amin'ny telefaonina fotsiny e! Raha ohatra ka hoe misy zavatra tadiavina, na dia hoe tsy sakafo aza. Misaotra mialoha anaka a! Zay aloha fa mazotoa nareo a! Eny e ry ry Neny fa mazotoa koa Neny a! Ao sady misakafo ihany tsika ry Aly a! Sady tsy tsara hohanina mafana koa ange ity dessert ity e! Eny e re! Oay, izany ity hakanton'i Aly marina. Ohatran'ny tena latsa-pitiavana ihany aho ka. Maninona raha mba mandehandeha nefa tsika e? Tsy maninona ka, tiako loatra ary izany ko. Fa zao hoa, maninona moa raha mba teneninao amiko amin'izay ilay resaka najanonao indray mandeha iny e? Fa tsy maninona raha tsy te hitantara ndry a! Aa, tsy maninona ka. Hitanao e, efa 11 taona izao dada no tsy hita popoka. Dia izay no nahatonga sy neny nakaty io ry Mihaja. Mba hiala voly fa mafy ny nahazo anay e! Dia izay. Tena miaiky amin'ny mamanareo mihitsy aho amin'izany ka! Mahatanja-tsaina tsara izy. Fa hono hoa ry Aly a! Ahoana ry Mihaja? Mba nanao ahoana ny tany an-dafin-driaka tany? Nahafinaritra ka! Izay fotsiny dia ampy hamehezako azy e! Eny e! Tantaraiko anao ihany sao dia ataonao fa mampifilafila eo aho. Eny ary! Nahafinaritra marina izy izany! Ka inona izany no tsy nahatamana anao tany ka? Tsy nilamina mihitsy ny saiko. Izany e? Efa nanindrinindry mandry ahy ihany mantsy ny tantaran'i Neny. Aa, andao amin'izay hitodi-doha any an-tanàna fa hariva ny andro sao dia mitataina eo Neny izay ka. Andao intsony izy fa izao ary vao tena tsara ny atiako. Raha tsy misy atahorana ary tsy maninona e. Andraso kely ary aloha fa antsoiko izy. Itsy re misy azo iantsoana azy a. Ao anaovako azy dia omeko anao rehefa azoko izy. Mbola tsy hain-dry manko ny laharan-tarobian'ny hotely. Allô? Aza miala tompoko ô! Ty ry Aly a! Allô Neny? Miandry anao eto amin'ny place de l'amitié eto izahay fa tongava aty. Sa alaina? Hay, aza ela an! Ie, misy eo ivelan'ny hotely eo ka! Nanaiky ve izy ry Aly? Ie, nanaiky izy ka! Dia handeha inona izany izy akaty? Handeha taxi hono izy. Inona e? Dia ahoana? Nahafinaritra ny fitsangatsanganantsika teo? Eh, ah, dia misaotra re rankizy fa tena fahatsiarovana tsy maty ao am-po ireny a. Raha mbola haharitra aty ary nareo dia mbola betsaka noho ireny ny fahatsiarovana entinareo mody any a! Fa mety rahoviana marina kay izany nareo no mody e? Toa herinandro ihany ny congé nalain'i Neny izay raha tsy diso aho. Ie, mbola tamana angaha ndry e? Afaka mijanona ndry ka. Tena miala tsiny kosa fa tsy hamela anao irery intsony ary Neny a! Miverina aty indray tsika rehefa misy fotoana. Inoako fa tsy olana ao aminao izany ry Mihaja a! Tena miombon-kevitra tanteraka amin-dry amin'izay ry Aly a! Hody amin'izay izany tsika? Ndao ary e! Sady efa alina be izao, sao dia reraka eo loatra i Neniko. Ndao ary e! Mandeha akia izany fotoana izany ka. Hita ry neniko. Hody sahady indray rahampitso. Aa, miala tsiny aloha fa somary tsy hahalala fomba kely neny ry piso a. Dia tena tsy nisy resaka mihitsy ve ty Mihaja akia? Neny izay. Zoky izy iny amiko ry Neny a! Moa izy koa mandray atsara sahala amin'ny zandriny? Mifanentana anie akia nareo roa e! Reny koa izany dia ohatran'ny tsy lehilahy mihitsy. Dain koa izany Neny no mivaro-janaka. Ka hitako tsara anie fijerin'i Andria teo e! Izay no mahatonga ahy hiteny an-dry an'izany. Fa manahoana ry Neny no fijeriny ahy? Ohatran'ny tsy mino an'izany aho a! Ah, dia eo izany ndriko. Manana traikefa maro lavitra noho indry anie za fa mipetra-tsara e! Sady alamino aloha ny entana tsy hikoropaka be eo rahampitso e! Voaray tompoko ô! Ao fa ho hita eo izany ry Neny a! Eny ho'ako. Mihaja, mandra-pihaona indray lesy e! Tsy maintsy mbola ho avy ihany rehefa malalaka. Dia misaotra betsaka tamin'ny fandraisana ry se a! Mankasitraka sy mankatelina. Andriamanitra anie hamaly soa anao. Ny tso-drano ihany ny anay ray aman-dreny ka tafitahan'ny fiainana anaka. Tsy misy fisaorana re zany an! Fa vitao soa ny lalana dia ho tsara miverina aty indray nareo am manaraka. Mipetraka etsy mama fa vetivety aloha e! Andraso fa ho any koa re ry Aly a! Maninona moa raha apetraka amiko ny laharan-taribianareo e? Ary azafady raha somary hamoa fota-mandry kely aho ry Aly fa mino ve ndry fa mbola velona any ny rainareo? Te fota-mandry marina izy izany. Eny ry Mihaja a! Tena mbola mino aho. Fa ahoana? Aza manary toky mihitsy akia fa misy Andriamanitra. Zay zany e! Misaraka eto izany tsika. Soava dia Aly a! Misaotra e! Ao fa tsy adinoko intsony ianao. Matoky an-dry ary aho a! Eny re a! Veloma! Mandra-pihaona! Raha mbola velona koa aho tsy maintsy ataoko izay ahitana ny dadanao re ry Aly a! Raha mbola eto ambonin'ny tany ihany koa izy. Oui allô? Manahoana ianao inspecteur? Zay ve ny vaovao farany? Mba tohizo ihany fa efa maro anie izay indice hitantsika izay e! Eny ary e! Mifampiantso foana tsika. Ie, veloma inspecteur a! Aleo koa antsoiny i Ary sao mba manam-baovao izy ka! Allô? Dia ahoana lesy a? Ie, izay mihitsy ny anarany ka! Andraso aho ry tadiavako sary ny lahy dia alefako e! Matoky an'lah aho a! Diso tanteraka ny eritreritr'i Neny e! Efa ho roa taona ihany sahady izay nefa mbola tsy niantso mihitsy Mihaja, izany koa ve dia tia? Aa, izay fa andeha hiasa aloha ka! Mbola ho hitan-dry eo ihany e! Fa angaha moa ndry ity dia maika be e! Maninona izao raha andrasana? Neny a, efa kely anie sisa dia ho lery e! Mazotoa ary ndry rehefa maika e! Dia any izany mifankahita indray! Tena azafady re a! Allô? Mety misy fitiavana amin'i Haja ihany angamba i Aly ity fa tsy miteny a! O ry Neny a! Efa tany am-piasana izao ilay niantso teo, misy urgence hono. Aa, zay ka, aleo aho tonga dia handeha. Eny ary akia a! Allô? Salama tompoko ô! Fa iza kay izao azafady? Tena tsy afaka aho izao fa mbola miasa be. Fa tamin'ny firy? Izany ve? Olona fantako mihitsy izany ka! Andraso ary fa tsy maintsy tonga any aho rehefa avy eo fa mbola voandidy olona koa io e! Na maninona moa raha alefa aty amin'ny clinique izy e? Otri! Fa naninona koa ary miady izany e? Hono ary Aly. Ahoana ry Neny? Iza izany olona nahafantatra an-dry nididiana teo izany? Henoko resahan'ny ankizy teo mantsy. Mihaja ry Neny a! Mihaja? Ie. Fa naninona? Dia efa vita ve izany ny fandidiana azy? Humm, tsy dia nisy inona firy ny azy fa fitaratra kely tao amin'ny ranjony fotsiny e. Fa le rangahy iray niaraka taminy teo no ohatran'ny nanano sarotra a! Toa misy taolana voa mihitsy ny azy raha ny nambaran'ilay olona nanatitra an-dry zareo teo mantsy. Dia toa mihaja mihitsy hono no nampitady ahy mba hitsabo an'io rangahy io. Hay! Fa samy tsy nisy nahatsiaro tena izy roa tonga teto teo. Fa iza izany olona izany dia hoe tsy maintsy ndry mihitsy no nasaina hitsabo azy ka! Fa naninona hono an? Efa any amin'ny salle d'opération any izy ry Neny a! Tsy nahazo fanazavana mazava fa toa hoe avy tany Moramanga tany hono izy ireo tonga aty io. Naratra mafy. Asa angaha hoe naninona? Ka inona moa no tokony mba nataon'i Mihaja tany Moramanga e? Ka izay no ilaiko fanazavana aminy rehefa mifoha eo iziko. Fa izay roa koa manko mbola tsy tafaresaka. Ataonareo inona ahy e? Ataonareo inona zany? Iza daholo koa reto babakoto reto e? Hey! Babakoto e! Ao tazomy ry olona a! Iza ireo babakoto ireo e? Fa angaha mbola tsy afaka e? Aza tazomina ry babakoto a! Ramose a! Sarotra be anie ny analana an'io ramiandrona mifehy anao io raha tsy mipetraka tsara ianao e! Avelao ahy e! Avelao aho! Ataovy afaka eo anie ireo babakoto ireo e! Hey! Hey! Babakoto e! Hey! Hey! Babakoto! Andrikako, efa maro nefa izay anesthésie izay a! Miala! Mihisaka! Miala! Ty nefa tsy afaka didiana raha tsy miala ireto ramiandry ireto. Aa! Aleo rangahy tonga dia atao anesthésie générale ity a! Dia mandidy an'ity taolana tapaka ity fotsiny avy eo fa tsy latsaka. Ao ry zalahy tazomy tsara aloha izy a! An, dia nanahoana akia? Mba ela a! Tsy tamin'ny 11 nareo nanomboka teo iny? Ie, kay efa amin'ny telo sasany izao. Sady niandry ny nifohazany koa ary neny ny tena marina. Tsy nandry loatra mantsy ny saiko. Ady mafy ny tao e! Midelira be le rangahy saiky tsy vita izy tao. Marina hoe? Fa nanao ahoana retsy a? Ka hitan'i Neny, tsy tiako notoranina aloha izy nandritra ny nanadiovana an'ilay rà mandry teo amin'ny faritra hodidininy iny. Nataoko anesthésie locale fotsiny aloha fa tsy laitra e, mipelipelika be izy. Ka noho izy midelira sy nihetsiketsika be iny dia tsy afa-nanoatra aho. Farany dia notoranina mihitsy. Izany ve akia? Eny ry Neny a! Tena tsy tiako ho toranina ela be izy teo fa mampalahelo ahy loatra. Dia nanahoana ry izy ndry nakaty io e? Ha? Fa inona hono no tena nahavoa azy aloha e? Humm, toa hoe nivadika hono ny fiara nandehanany e! Hay Fa ve na izany accident e? aza nanahirana ihany ny fandidiana a! Efa mba nahatsiaro tena aloha izy e! Humm. Oay, andao aloha hijery an'i Mihaja vetivety tsika mianaka. Hay, eny marina akia! Asa mba nanao ahoana izy izay? Mahazo miditra ve? Ie, midira fa efa mifoha aho e. Eh! Manahoana aloha ianao ato e? Eny marina hoa. Efa tsy dia maninona aho ka. Fa ny vavako fotsiny izao no tena mbola mangidy be. Fombany ihany izany ka. Ary hono hoa, inona nahatonga anao amin'izao situation izao? Tianao ho fantatra ve hoe inona no namparatra ahy toy izao? Ie. Hum, fantako fotsiny izao dia hitako ny dadanao ry Aly a! Nefa ohatran'ny tsy mino indray aho hoe izy ihany ve io rangahy io sa tsy izy? Eh oh! Inona hoa? Fa vita ve aloha ny fandiadiana an'ilay rangahy niaraka tamiko teo iny e? Nanavotra azy manko ny nahavoa ahy toy izao ko. An? Zay fa mba ataovy tsara ny hahasitrana azy fa fiainako izy iny ry Aly a! Jereo fa matory am-pitoerana fotsiny izy ry Neny a! Eny hoa! Aa, avelao aloha izy hatory eo fa reraka angamba ka. Ahoana ry Neny a! Manahoana ny ato? Manahoana akia? Zao e! Salama tsara ihany. Ary nanao ahoana aloha ny mararintsika any e? Efa hitako mahazo aina le rangahy iny aho a! Fa ty le mihaja no miseho efa matanjaka de hoe hody hono. De hoe manana zavatra ambara amiko hono nefa tsy nolazainy akory. Za koa moa sosotra tamin'ilay resany de navelako tany fa zao aho vao ohatry ny tonga saina indray. Asa re mba inona loatra aza no tian'iny lazaina amiko e! Hum! Mety izay ny an-dry vao vaky resaka. Aiza kosa ry Neny a! Fa zao e! Ahoana ry Neny? Maninona raha avela hivoaka amin'izay nefa mihaja rehefa te hivoaka e! A! Mba efa ela kosa anie izy tao izay e! Tsy efa tapa-bolana izay? Neny a! Ka na iray volana aza, nalemy tanteraka anie teo iny tongony ankavia iny e! Mbola mila fanaraha-maso akaiky iny ary tokony hampanaovina fanazaran-tena tsara aloha sao dia tsy hahay handeha eo intsony. Tsy azo sangisangiana ny aretina ry Neny a! Indrindra moa fa ny azy mbola atahorana iny. Ka maninona marina moa ry Neny raha aty izy no mipetraka mandra-pahasitrany tsara raha izany a? Izay aloha e, fa ndry ihany no mahita azy ko! Dia izay hitan-dry hoe mety atao fa tsy misy olana ka! Eny ary e! Marina aloha izany fa aleo aho aloha hatoritory kely mandra-pisakafoanantsika e. Mihaja, dia ahoana izany no fanapahan-kevitrao izao? Aleo ary hiala hody amin'izay fa tsy misy tokony atahorana intsony ange raha ny amiko e! Andeha hody any Majanga ve? Ie! Tsy manaiky an'izany aho. Aleo mba afaka iray volana ianao vao mandeha fa mbola eto ambany fiarovako anie ianao izao e! Raha trano ny olana dia andao any aminay fa tsy maninona mihitsy. Aza mampijaly tena re a! Tsy hamela anao irery amin'izao mihitsy aho. Ka tsy trano ange ny olana ry Ialy e! Eh! Tsy te hijanona eto aho ry Ialy fa mila mitady ny marina satria tena mbola misalasala amin'io olona io aho na dadanao marina io na tsia. Fa Ialy aloha tena nanome toky ahy fa tena izy io e! Eish! Tsy maintsy mahita hevitra aho rangahy amin'izao olana izao a! Mihaja ô! Fa ino ty mahavariana e? Aa! Tsy variana fa mieritreritra an'ilay teninao teo fotsiny ka! Dia tsy olana amin'ny manan-dry ve raha any aminareo za no mipetraka mandra-pahasitrako tsara? Ie! Neny efa nanaiky fa hainy tsara anie ny fahavoazana nahazo anao e! Eny ary e! Dia mety hino ahy ve anefa i Aly raha ilazako fa nitady an'i Dada no nahavoatako izao e? Tena tsy hitako indray ity izay hatao rehefa hitako tokoa ilay olona atao hoe Dada marina mafy ka! Tsy araka ny nandinihako azy indray. Raha mbola teo mantsy ary izay a! Izay fa vita. Ndao ary andeha hody any an-trano amin'izay fa efa reto ny entanao e! Eny ary e! Tena misaotra betsaka anareo mianaka aloha amin'izao fikarakaranareo ahy izao e! Tsy ho voavaliko mihitsy ange izao e! Betsaka loatra ny soa nataonareo amiko. Tsy maninona mihitsy ka! Trano malalaka io ary atao inona fotsiny? Tsy misy tokony hisaorana izany anaka a! Efa zaza hatrany foana anie ny fandraisako anao hatrizay e! Tena misaotra betsaka e! Eie, aza dia miseho olom-bahiny eo re ry Mihaja fa ianao koa o! Fa zany aloha eo ihany fa aleo aloha hikarakara ny sakafontsika fa efa alina ity andro e! Na za koa ary mbola hipasoka lamba kely any ambony any fa avelako eo koa aloha ianao Mihaja dia aza manao vahiny moa e! Misy ary raha hijery ianao fa avereno ato ihany rehefa vita a! Eny ary e! Andao nareo fa tsy maninona. Aleo jerena marina ity sary ity hoe dia ho tezitra amiko ve i Aly raha zao aho vao hiteny aminy fa hitako ny dadany e? Nefa raha tsy tonga saina sy midio tanteraka io rangahy io an, mety ho sarotra ny hanaporofoana an'izany. Sady na za koa ary tena mbola misalasala na izy marina io na tsy izy ko. Inona re izany no atao e? Tsy mangina irery tato ianao? Ary mba inona marina moa ilay resaka saika noteneninao ahy tamin'iny e? Toa tsy voateninao akory mantsy ilay iziko. Aha, tsy mangina izany aho ka. Ay. Hay le zavatra saika noteneniko tamin'iny ve? Hum. Ialy a! Mety kilemaina aho izao fa mbola salama tsara ihany indray andro any. Ka tsy haiko re raha mba ho ankasitrahanao ihany ity hetahetam-poko ity e! Fa tsy voatery valiana a! Tsy, tsy, mba teneno amiko aloha izany hetahetam-ponao izany e! Aza tezitra ary a! Tia anao aho re ry Aly a! Fa aza mbola valiana androany. Diniho tsara dia saino lalina fa omeko izay fotoana ilanao re a! Andeha hiasa raha hiaraka amiko ianao. Ie, mba te hamangy an'ilay rangahy iny koa ange za e! Hay, aleo izany ametrahana taratasy kely eto Neny fa ohatry ny mbola matory be izy aoko. Manahoana tompoko ô? Zany dia tsy mamaly. Manahoana ramose a! Nanahoana ianao hatrizay? Salama tsara retsy a! Ary izy io zazalahy io? Manirikiry ahy lery io a! Te ho zavatra! Mihaja re io a! Nareo roa no niara-niditra tato tamin'ny roa volana lasa. Izy efa tsy maninona fa ianao sisa? Fa angaha dia tsy tsaroanao mihitsy ny zavatra nitranga? Dia na ny anaranao aza anie tena mbola tsy haiko mihitsy e! Efa niezaka ihany aho nitady izay mombamomba anao fa tena tsy nahita. Izany ve? Tena tsy nisy zavatra tadidiko mihitsy nge dokotera e! Dokotera Hiala moa? Eny tompoko. Dia tsy tadidinao koa ve ny namparatra anao? Tena tsy tsaroako dokotera a! Dia ahoana izany? Nefa ny fanadihadiana natao sy ny fitsaboana efa vita. Izay tena mbola tsy nahitam-baliny ny amin'ny mety nahavery saina anao. Izany e! Fa aza manary toky fa tsy maintsy ho voavaly ny fanontaniana hatrizay e! Ry Mihaja koa tsy mba mitantara ny tranga marina tamiko. Ka, ka, ka tsy tsaroako re a! Mbola manjavozavo be. Eny anaka, tsy maintsy ho hita eo ihany tokoa ny marina ka. Fa avela kely eo aloha nareo mianaka fa hijery marary ato ambadika ato vetivety aho e. Eny letsy a! Mahafinaritra letsy iny dokotera iny ka. Mba ampio kely letsy hivadika fa reraka koa aho zany ka. Iny letsy misy zavatra latsaka? Oay! Toa poketran'ny Ialy ity! Adinony angamba? Ohatran'ny tsy vaovao amiko letsy ny anaran'iny dokotera iny a! Izany ve? Ee, ary inona ity ireny sary ireny a? Efa renao matetika izany ny anarana? Aa! Sarin'ny fianakavian'ny dokotera ireto e! Aa! Eo hoe letsy mba jereko kely. Ity tompoko. Azafady tompoko. Aa! Manan-janaka ve moa ianao tompoko? Aa! Tsy manana letsy a! Vavy tokana angamba iny dokotera iny. Ie, fa mampalahelo koa anie ny fiainan'izy iny e! An! Mampalahelo ahoana letsy? Mba tantarao ahy hoe hijerena an'izany e! Zao ary e! An! Njato izay no anaran'ny dadan'izy iny an! Dia tsy hita hatramin'izao. Efa 13 taona lasa angamba izay dia. Zany ve letsy? Ie, zay no tantarany e. Tena ratsy be tokoa zany a! Ary le renin'i Njato moa letsy zany mba aiza? Dia tsy hay zany na velona na maty ny dadan'i Dokotera? Tena tsy haiko aloha ny momba ny mamany e! Fa za koa aloha mino fa mbola velona any Njato e! Zany a! Ela anie letsy zany hoe 13 taona zany e! Fa avadiko kely aloha ny resaka e! Ie! Nahazo ialahy nahazo an'iny dokotera iny aloha e! Dia mifankatiava tsara, zay ihany ny ahy. Misaotra re ray aman-dreny a! Fa mbola vao mangataka azy ho namako akaiky ange za zao e! Maninona? Aleo elah mivoaka any! Lasa lesy mivoaka any kay tsisy ilana azy kay! Ssss! Miara lesy efa tsy fidiny keo elah no mahita namana akaiky eo! Ssss! Lasa! Dégage! Lasa letsy e! Fa misy inona? Fa inona koa izao kotaba be izao e? Tena tsy haiko ry Ialy fa miresaka tsara eo zay dia tonga dia izy miantsoantso be teo io a! Miala daholo koa e! Miala ry le babakoto isany reto a! Tsy manjary nareo! Hay! Oadray torana izy! Fa naninona ary? Aa! Aleo aloha tonga dia alefa any amin'ny réanimation haingana ka! Tsy nanaitra an'ilay rangahy iny akory ny tantarako sy ny sary nojereny. Iza ary izy iny? Iary koa anefa ity tsy eo intsony mba hanontanianako. Mihaja, fa inona marina kay no nitranga teo e? Vao nivoaka iny ndry dia niresadresaka teo izahay e, sady nijery an'ilay sarin-dry latsaka avy tao anaty poketran-dry iny. Dia avy eo noteneniny aho hoe sambatra hono aho nahazo an-dry. Dia novaliako tsotra izy hoe mbola vao mangataka an-dry ho namako akaiky aho dia izao tonga dia iny izy iny teo iny. Izay fotsiny ve? Hitako somary miasa saina izay izy iny indraindray an! Ary mieritreritra zavatra fa tsy mety tafavoaka angamba dia sorena izy. Asa aloha e! Ny endriny teo no vao mainka nahatsapako an'izany. Aa, aleo aloha jereko any vetivety raha tsy maninona intsony izy dia mody tsika rehefa avy eo e! Andao hiaraka ka! Hay, jereo ary izy fa matory tsara ko! Hody amin'izay izany tsika? Aa, hijanona indray aho fa andao ianao fa tsy maninona. Teneno fotsiny Neny. Sao dia tsy mety izany ry Ialy a! Fa raha izay no mety aminao, tsy maninona fa hajaiko ary e! Naninona marina re ianao e? Any izao ny vady aman-janakao mipenimpenina mafy ery mitady anao. Mba valio moa ahy e! Iza ianao dia avy aiza? Ianja! Ianja havako ô! Aiza ianao e? Marary aho ka mila anao e! Nanao ahoana? Nanao ahoana izay ny zanatsika? Ianja a! Fa maninona kay ianao no tsy mamaly e? Ianja! Eh! Ramose, fa maninona ianao? Fa iza izany Ianja izany? Moramora ihany aloha fa mbola reraka anie ianao e! Matoria Ny ihany vadiko aloha e! a! Ny vadiko re olona e! Ary hono ary mademoiselle? Fa aiza moa za zany? Aty amin'ny hopitaly tompoko. Azafady, vadinao ve izany Ianja izany? Ary Ialy? Fa aiza Ialy? Ialy ve? Le menaky ny aiko. Aiza izy? Mba afaka tadiavinao ve izy ireo ry mademoiselle azafady a! Efa ela angaha zany tato? Roa volana izao fa ny talohan'izay no tsy haiko. Ao fa ho tadiaviko izy ireo e! Allô, Neny? Humm, tsy maninona fa malahelo an'i Neny fotsiny. Mba tongava aty izao e! Te hahita anao aho nefa mbola miasa. Mijanona io ranomasoko io rehefa tonga aty Neny. Fa misy inona akia ry Aly a? Ao, mangina ny zanako a! Hay, natahotra mafy mihitsy aho. Fa maninona ndry e a? Ao mba manga an'ilay rangahy iny isika roa. I Aly a! Fa angaha maty izy? Aa ka! Andao haingana aloha fa tsy mino aho. Tena tsy mampino. Ndao ary e! Hiantsa havako, hitako ihany ianao. Ary aiza ny zanatsika? Ianao ve ity ry Anja a? Ianao? Njato? Anja. Njato ve? Tena ianao ve io ry Njato? Za i Anja ihany anie ity e! Eny akia, i Anja, i Anja malalako. Ary aiza hoa i Aly a? Za no i Aly. A? Dada marina ve ianao? Ny sombiny aiko. Vehivavy lehibe ndry izany dia tsy tsaroako akory. Avia aloha fihainoko nareo mianaka fa tena efa ela mihitsy izay tsy nihaona an'izay. Dada, mandrosoa. Hay Mihaja, midira mihitsy ianao. Efa fantatrao izany fa dada io fa tsy nilazainao ny hoe tsaboy tsara foana ny asesiko. Efa hainao efa ela nefa izao e! Valio aho! Fa dada ahoana nefa e? Dadanao ve Njato ry Aly? Mihaja! Mihaja tao andrefana ve izany e? An? Fa maninona aty koa? Eny tompoko, raha izany no izy dia mamelà ary nareo hanazava e! Taorian'ny nitantaran-dry ihany olana nianjady taminareo tany Mahajanga iny dia nanapa-kevitra ny nitady an-drainao dia naniraka detektiva hiary. Herintaona mahery taty aoriana izahay nefa vao nahita mangirana. Tsy sahy niresaka taminareo avy hatrany aho anefa fa tena nisalasala be e! Dia tsy nanana porofo koa. Izany ny zavatra saika ho lazaiko anao tamin'izaho ilay nitory fitiavana taminao iny re ry Aly a! Fa tsy sahy tampoka indray aho. Nisalasala? Dia fomba ahoana ary no nahitanao azy e? Naratra mafy sy tsy nahatsiaro tena no nahitako azy e! An? Ary sendrasendra. Fa ahoana? Fa raha ny fakan-kevitra azonay mantsy a! Dia hoe tany Taolanaro tany izy. Tany Toamasina aho anefa alohan'ny namonjeko azy tany Taolanaro. Rehefa nandeha anefa aho dia tafajanona tao Moramanga fa nisy lozam-piarakodia be tao. Dia akory ny hagagako nahita an'i Ary naratra mafy, sahirana nitady fiara hiakatra aty Antananarivo. Tonga dia nivotoaty ny rangahy lazaina ary inona no namparatra anao tao anatin'izany? Nanontaniako an'i Ary ny zava-nitranga dia nolazainy fa Maratra mafy io olona nampidadaviko azy io ary nambarany tamiko koa fa nanaraka an'izany olona izany hatrany Taolanaro hono izy, nefa nony tonga teto Moramanga dia nifandona tamina fiara karetsaka ny fiara nitondra azy ireo ka maty tsy tra-drano avokoa ny olona tao amin'ilay fiara kely. Dia nojereko ilay rangahy lazainy fa naratra tao dia tsy misy ahafantarana azy akory na kely aza noho ny tarehiny voloina be. Tamin'izay hampiditra azy tao anaty fiara dia voan'ny fitaratra ny ranjoko e! Izay no namparatra tamin'iny dia izay tafiditra tato amin'ny hopitaly iny. Fa aza omena tsiny aho raha tsy nilaza an'izany taminareo satria tsy tiako raha ho diso fanantenana nareo raha ohatra ka tsy dadanao akory ilay hitako e! I Ary kosa anefa iny namoy ny ainy teny an-dalana. Mampalahelo i Ary izany a! Tena marina loatra ny an'i Mihaja fa milamina ndry e! Aleo hatory kely fa marary ny lohako izany a! Tena marina izany fa somary henjana ihany ilay torana teo. Io izy fa nahatsiaro. Eny tokoa. Mba tantarao anay amin'izay ny zavatra tena nahazo anao Njato a! Aa, izao no tena marina e! Nalain'i Mama an-keriny aho rehefa tsy nanaraka ny sitrapony ka nogadrainy tany amin'ny toerana mbola tsy haiko mihitsy. Tsy nisy zava-nahaory ahy kosa anefa tany afa-tsy ny masoandro ihany. Na ny zavatra manodidina aza tsy haiko n'inon'inona. Tsy nahafantatra aho hoe tany Nosy Lava raha tsy tamin'ny fotoana nivoahako ny fonja tamin'ny 1997. Dia taiza foana izany Dada tao anatin'izay telo taona izay? Ary ahoana no nahatafavoaka an'i Dada tany am-pigadrana? Eny ho'a! Tantarao mihitsy ka! Ka za anie tapahanareo e! Alefaso ary e! Nanomboka teny amin'ny paositra araka ny efa nolazaiko anao ireny ny olana ry Anja. Mama no naka ahy tamin'iny andro iny. Tsy te hampiasa ny sainao aho ka voatery nandainga. Nitereny aho ny handao anareo fa tsy nety e. Dia nanapa-kevitra ary aho ny hiady aminy satria hitako efa maty paika ny teti-dratsiny tamin'iny indray mitoraka iny. Dia nanantona ny Général mba hanampy antsika hifindra trano faran'izay haingana mihitsy. Tsy maintsy napetrako amin'ny toerana azo antoka mihitsy mantsy nareo vao afaka niatrika azy aho. Nefa za avy tany amin'ny Général iny dia nantsoiny hiresaka aminy fa manana tsiambaratelo holazaina amiko hono izy. Dia nandeha aho dia za tsy hita iny. Ny hahafaty ahy no tena iriny hoy izy. Herinandro novalian'ny BBC an'i Ialy tamin'izay. Zay ary le noeritreretiko. Dia inona izany ilay tsiambaratelo ry Njato? Loza e! Aiza anadrafiny an, izay rahavaviny any fa efa nivono koa hono. An? Dia noraisiny ho toy ny zanany aho taorianan'izany satria hono tsy nisy tsiniko ny zava-nitranga. Diso fanantenana anefa izy rehefa nanambady anao aho satria ianao hono no namono an'i Faly ka izay no tena antony tsy nitiavany anao. Nanomboka teo no nahafahavalony anao e! Ary efa 40 taona hono izao no nisaraka izy sy papa. Maninona tsara? Dia inona aloha no idirako amin'ilay hoe nahafatesan'i Faly e? Izany e! Nametraka taratasy Faly talohan'ny nahafatesany, nanambara fa adala aminao hono izy ka tsy afaka ny hiaina lavitra anao, nefa dia izany no fidinao, ka noho izany dia aleony hono maty, dia noho izany hono no maha mpamosavy anao. Hitako ihany nefa faly ny sarisary zoro taminao ireny fa humm tsy nanaitra ahy satria fantatro loatra ny toetrany e! Ary efa nolazain'i dokotera be tamiko avokoa moa ny fandrahonana nataony anao e! Za rahateo nahatoky anao foana ary mbola matoky anao aho hatramin'izao. Njato a! Misaotra. Tsy nolazaiko anao ireny satria. Tsy tiako hiasa saina tamiko ianao noho ny toe-pahasalamanao tamin'ireny, fa mifona re Anjato a. Ah, tsy maninona re izany e! Fa tohizo akany aloha e! Narary mafy aho tany am-ponja, folo taona taty aoriana ka navoaka tao ho tsaboina. Tamin'izay indrindra no nanampian'ilay bandy kely lehiben'ny fonja vaovao ahy hitsoaka satria hono tsy hitany akory izay zavatra tokony hampigadra ahy. Dia nitady anareo aho nanomboka teo fa tsy vitako satria mbola voahenjika foana aho. Nitsoaka ary nifindrafindra toerana maro aho. Nony tonga tany Taolagnaro anefa dia henoko fa any Toamasina mama. Valifaty avy hatrany no tato an-tsaiko vao naheno an'izany aho. Vao tonga teto Antananarivo aho ho any Toamasina dia hitako efa nisy nanarakaraka. Rehefa tonga tao Moramanga aho dia nisy nitifitra. Dia nanahoana ry dada ny tohiny? Tsy haiko ny zava-nitranga fa ny fiara nitondra ny mama nirehitra teo anoloako no tsy afaka ato an-dohako. Hitako mihitsy izy niantso vonjy fa tsy tratrako intsony e! Dia ny fiara niarahany izany ilay nifandona tamin'ny fiara nitondra an'i dada nolazain'i Mihaja teo iny raha azoko tsara? Fa nampitondra faisana aloha izany ramatoa izany a! Izahay teto tao anatin'ny dimy taona nitady anao foana, tsy nahita vokany mihitsy. Fa hono ary Anja a! Mihaino anao ary Njato a! Angaha hoa tsy hitanao ilay hafatra napetrako anao tao anaty vata iny e? Hitako iny ry Njato a! Aiza moa ny poketrako teo? Mbola tsy anie ilay izy e! Mahereza rahavako fa tsy maintsy mandeha aho, aza mandany ny andro mitady ahy fa tsy maintsy ho avy aho na ho ela na ho haingana. Rehefa vita ity asa ataoko ity, ny hahasoa antsika no anaovako izao fa aza miresaka zavatra betsaka amin'ny aly fotsiny. Ah! Njato a! Ity ihany anie no mba nampitony ny foko e! Ary ilay hotely any Toamasina aloha manao ahoana e? Milamina iny ka! Ny zava-dehibe izao dia isika tafahoana izao. Ka izao lesy ry Mihaja a! Eny tompoko! Tena miala tsiny amin'lah letsy a! Tsy haiko hoe ahoana moa ny isaorako an'lah namoy olona akaiky elah hanavotana ahy. Ka zao, fisaorana mitafotafo no hatolotro an'lah ary tsy ho voavaliko mandrakizay zao. Fitiavana ange tompoko no antony nanaovako an'ireny e! An! Fitiavana an'iza ry ty? Zao e, te ho isan'ny fianakaviambenareo aho ka nanao fanamby tamin'ny tenako dia nitady an'i dada niala izany. Ka raha sitrakareo dia araraotiko eto ny hangatahako an'i horavako ny tokantranoko satria efa miravona izao ny olana ka ahoana ekeny ala e? Ee, Dada hita sy vela soamatsara izao ny zava-dehibe nefa tsy adino ihany koa ianao ry Mihaja a! Tsapako izao fa noho ny fitiavanao ho ahy no nanaovanao sorona ny ainao. Ka manaiky aho anao, ary raha manome tso-drano ihany koa ireto ray aman-dreny ireto dia. Ny tso-drano zava-mahery e! Ka na tsy nangataka aza nareo dia Tsy maintsy omenay satria mendrika ho anareo tokoa izany. Ka rehefa sambatra nareo dia sambatra koa izay mivady e. Ka eny e, mitsodrano anareo izay mivady mba haharitra mandrakizay rankizy a. Misaotra ry dada a. Ie, misaotra betsaka e. Izany mantsy no tsy ampy taminay teo amin'ny fiainanay mivady e. Marina izany teny dada izany e! Ny tso-drano marina zava-mahery. Natolotra anao nandritry ny herinandro iny. Ny tso-drano zava-mahery. Tantara mitohy diam-penin'i Pelaminty. Namelona ny tantara. Ny ony, Daniela. Alain, Jacquies. Mpanatontosa. Gaston Randriamanalina. Mpandray feo. Johary Sitraka Randriatsarafara. Gasy Rakoto.